eny ary araka voatolotro perdina raha zafindramanina teo dia indreto indray zasy Francis anotranao ty tapany faharoty miarabanao Francis. Ia miarabany Iandry Lalaina ohatrany tsy mary avava be ako fa sambasambako nanao blouson tamin'ity logité ty a. Tsy manomboka mangatsika ny andro sy manomboka mangatsika ny andro sady eo ihany koa misy tsy fitezana any amin'ny lafiny feo satria no ny atsika ny vovoka ny arerana ny indrindra fa ny gripa ihany koa navoan'izany feo zany eo manombonomboka metimetika ianareo zay mirary soa ny tenako dia misaotra betsaka ary dia mirary soa ho antsika rehetrarehetra mirary fahasalamana daholo tompoko salama daholo tsika rehetrarehetra miteniteny foana. Rehefa misy tsy fahasalamana ohatran'izao dia be foana ny olona manome sosikevitra minana nitsy hosorana izao hoe makanesa ry asy ho anitsy misaotra anareo rehetrarehetra tompoko rehefa natao ny fandravonana an'izany rehetrarehetra izany inona ny zava-marina ny zavatra tena tsotra tsisy afa-tsy miala sasatra dia matory resaka feo ny tiako tenenina vitamine C dia tena anisan'ny fankahirezana fortifiant ary dia tokony hohanina amin'ny atonony fa tsy hoe hohanina betsaka ny voankazo be vitamine C indrindra zay tokony ho fantatry ny olona dia tsy ny voasary akory tsy ny voasary makirana fa ny goavy tena be vitamine C fotoanan'izao saingy indrisy moa zany fa zara faninany goavy ny tena atao anatin'izay fahavoazana zay fa mety daholy ny sosikevitra nataonareo asiana voasary makirana tantely fary misy fanafody ohatran'izao hoana tsatsafiny misaotra anareo rehetrarehetra tompoko efa manomboka efa velombelona ny feo amin'izao fotoana izao na izanaty zany tsara ihany mampatsiahy antsika fa betsaka ireo toerana nandehanana zay angamba ho tanasena tsikelikely eto fa tsy hoary voatanisa hoe tarianana dia tarianana intsony fa amin'izao fotoana izao dia ao anatin'ny mandray anjara amina conférence ery faravohitra ery azony be sy ny maro atrena moa mazava ho azy nydikan'izany zany conférence izany izy io dia tsy mifanalavitra amin'ny toe-java misy ny tantara-pirenena zay andalovantsika amin'izao fotoana izao marihina fa ny loha hevitra napetraka tato anatin'ity conférence ity dia tsy niforonona tao anatin'izao toe-draharaha mafanafana ara-politika amin'izao fotoana izao lalovan'ny firenentsika izao fa efa napetraka tamin'ny taona lasa satria isataona dia mametraka an'io zareo eo amin'ny centre social arope etsy faravohitra etsy ao amin'ny ekara faravohitra église catholique etsy faravohitra etsy no anaovana azy io anasana ny be sy ny maro ny loha hevitra tamin'ity taona ity dia no hoe amin'ny teny frantsay le izy fa amin'ny teny malagasy ny itondrana azy sy ny anaovana ny ady hevitra rehetrarehetra ao relation église état les valeurs promues par l'église sont-elles applicables à la gestion de l'état zany hoe fifandraisan'ny église sy ny fanjakana zay ny loha hevitra lehibe mametraka fanontaniana hoe ny soatoavina voizin'ny fiangonana ve azo ampiarina amin'ny fitantanan-draharaha mpanjakana be dia be ny valiny azo omena fa ny zavatra azo asongadina tao anatin'ny asam-baomiera zay niainga androany ohatra fotsiny io dia ny hoe ohatra ny adino ao anatin'ity resaka ity satria miresaka fanjakana ao ohatrany resaka église ao ohatrany tsy tena voaresaka loatra ny soatoavina mamalagasy satria noraisina ohatra ao anatin'izany hoe laïcité de l'état hoe io fanjakana io raha ao anatin'ny lalam-pandrenana tsy tokony hiankina amin'ny fivavahana na fivavahana silamo na kristiana na fivavahana inona fa tokony hoe laïque inona ny définition ny hoe laïque eo zao dia hoe makatahaka ny laïcité ny frantsay isika makatahaka ny laïcité ny espagnol makatahaka indrindrindra ny laïcité ny fitondram-panjakana amérikana rehefa manao fianianana nefany ery Barack Obama ny sarina seho mihitsy tao manao fianianana ry Donald Trump dia misy baiboliny Abraham Lincoln eto ambany eto zay ianianana eto misy baiboly andrizy mivady eto ambany eto any Barack Obama mivady io eto mivadiny dia eto le baiboly dia eo izy manao fianianana eo nefa eo ny constitution amérikana zay laïque no voiziny anatin'le izy inona zany nydikany hoe laïque ary eo le mahatonga an'le ady hevitra be dia be zay hoy aho hoe zavatra
tsy hoe ko reny feikevitra ivoaka ao dia hoentina tsy makaroa dia hitondra fa azo ampiasaina ho an'ireo mpitondra zay eritreritra hitondra an'ity fireneny ity mety ampahany bitika ao anatin'izay fomba hitondrana an'ity fireneny ity zany zavatra zany kanefa koa mety azazaina fa ho ampahany ngezabe ihany koa satria raha ohatra ka anao fiainana ary ny filopirenentsika zay ho avy eo ianena amina baiboly ve izy ary raha ohatra ka silamo ary filopireneny io dia ianena amin'ny coran ve izy raha ohatra ary ka tsy mino an'andriamanitra io filopireneny io dia ho lavitsika vahoaka malagasy ary ve hoe tsy mino an'andriamanitra io olona io tsia satria laika isika ka tsy tokony hiditra am'izay loatra noho izany iainantsika mitononao kristianina ny akabeazany malagasy misy ireo apahany koa mitononao silamo dia akabeazantsika dia mitononao fa mino an'andriamanitra eny na amin'ny mahaolo-pirenena tsotra mamalagasy tsotra zao azy na mbola tsy nisy ny fivavahana silamo na mbola tsy nisy ny fivavahana kristianina mitonona fa mino an'andriamanitra raha malagasy zany zavatra zany tokony ho ampidirina ao anatin'ny lalam-panorenana adihevitra lehibe izy io zay nofaranana tamin'ny projection ny film hoe gisa mainty zay ohatra netreretinareo hoe tsisy fandraisana izy fa misy ifandraisana gisa mainty 2018 no projetena io arivo io androany fa rahampitsy manomboka amin'ny ray ora sasany hisy ny projection gisa mainty 2 gisa mainty le mbola tsy mivoaka CD sy DVD io zany ao amin'io centre arope faravohitra io gisa mainty 2 fa isy ady hevitra amin'izay rehefa avy eo mikasika ny fandravonana an'izay roa andro nanaovana an'izay conférence momba ny hoe averiko indray mandeha les valeurs promis par l'église sont-elles applicables à la gestion de l'état zany hoe ny soatoavina voizin'ny fiangonana ve ho azo ampiasaina amin'ny fitantanan-draharaha mpanjakana rahampitotsika afaka manohy an'izany zay te hanohy zay afaka manohy marina fa misara n'le izy satria somary lafolafo ihany nangalany zareo an'lay lafolafo amin'izay fomba fijery moa zany an'lay film tany amin'ny scope digital mbola tsy mivoaka DVD CD io film gisa mainty 2 io fa izy projection hoany daholo be rahampitso amin'ny ray ora sasany atoandro ao amin'ny centre arope faravotra anasanantsika satria ao ny tenako amin'io handray anjara amin'ny ady hevitra sy hitarika ny ady hevitra ihany koa miaraka amina tompona andraikitra ao anivon'izay centre social zay sotra tompoko mahalina izany manan-kevitry no any ny tena koa miantsotsika ihany koa fandolo toy izany fandarana mandray ny andian'ny fahadimy ny Libertalia Festival isika ka Nosy be no anatanterahana izany efa tonga eto Madagasikara ihany koa Poetic Lover anolotra seho roa samihafa mitondra ny tsara ho fantatra momba ireo vaovao ireo Rindra Tahiry sy Zora Ndretsalama fa raha ranondanonany indray ny Nosy be amin'ny herinandro ho avy io andray ny Libertalia Festival nosy ny anitra manomboka ny 5 hatramin'ny 7 Mey ho avy izao etsika izay isan'ireo natao hanandratana talenta mendrika atosika na ho eto an-toerana na ho eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Voalohany indrindra dia ny promotion an'artiste izany hoe manantsika talenta be da be eto Madagasikara izay tsy misy fivelarana amin'ny international dia ny festival zany voalohany indrindra manome sehatra ho anazy ireo izay ahafahany misokatra kokoa amin'ny tsena iraisam-pirenena. Maromaro ny fandaram-potoana mandritra ireo 3 andro ireo. Lehibe indrindra amin'izany ny La Grande Scène ataony sabotsy sy alahady andraisana tarika efa sangana na vao misondritra saingy samy manana ny mampiavaka azy ifandimby anafana izany ohatra ry Jojoby mafonja chaîne dia ny programme moa amin'io misy ny scène ouverte izany hoe misy ny andraisan'ny artiste rehetrarehetra anjara dia misy ny after VIP izany hoe showcase plus acoustique kokoa izay ho tanterahana ao amin'ny Samrock restaurant bar ny grande scène dia eo amin'ny devant un hôtel l'heure bleue misy any Regasy misy any JJ Manjary Mafonja Loharano Edgar Ravary Judas la compagnie Zulube dia ny artiste internationaux invité misy any Chacha izay artiste chinoise mpanao electro rap misy any Midnight Ravers Dom Peter, Chantidi, Morgan G, Pamplemousse, Ansnaya et Afrogas. Raha tsy even sehatra voalohany afantarany rehetra ny Dizzy Brains ny Libertalia Festival amin'izao fotoana efa manana ny toerany hatrany ampitan-dranomasina antarika torak'izany ihany koa i Christelle
nampipetraka ny mozika ny tao frantsa satria mandritry ny festival dia misy ny invité zany hoe promoteur sy producteur be da be zany hoe festivalier professionnel izay tonga mba hijery hoe iza ny talent azo ahondrana sy ohatran'izany. teto Antananarivo hatrany no nanatanterahana ny Libertalia Festival nandritra ireo andiany 4 teo aloha no ny antony eo amin'ny tsy fandriam-pahalemana sy no ny fampiroboroboana hatrany ny fizahantany ao Nosbe dia fantatra fa ho tanterahana any an-toerana manomboka izao ity hetsika ity. Tony hoe any Nosbe ho tazomina any Nosbe angambany déjà aloha le momba ny resaka fizahantany zany hoe visibilité à l'international zany somary mafonjafonja kokoa amin'ity édition ity satria Nosbe raha malala fa angamba ny toerana isan'ny touristique indrindra eto Madagasikara. Dia teo aloha teo izy natao teto Antananarivo fa somary manahirana le manao festival eto Antananarivo dia ny antony dia noho ny tsy fandriam-pahalemana izay mampikaikaiky an'ilay invité international be da be nefa ny festival matetika somary arivariva amin'ny alina no atao. Vokatr'ireo fiara-miasa tamin'ny sehatra maromaro dia manana ny fandaminana ny Libertalia Festival momba ny fandehanana makany Nosbe manomboka ny hafanana raha vantany vao miangeto amin'ny alalan'ny caravane. Zany hoe te andeha ho any Nosbe mandritra an'ireo 4 jours ireo dia 190 000 ariary ny frais aller-retour izay miaraka amin'ny partenaire anay Besade Plus le izy transport fotsiny tsy misy hoe sakafo tsy misy hoe hébergement fa ho an'izay anaraka. Tsy mijanona ny fampiroboroboana ny mozika malagasy any ny festival fa mandray anjara betsaka amin'ny fanabeazana ny maha-olom-pirenena havanana ihany koa tahaka ny fanentanana fahadiovana mandritra sy aorian'ny hetsika nojeren'ny mpikarakara ihany koa nefa ny lafin'ny fahasalamana satria dia isy ny fizahana maimaim-poana sy fandraisana antanana raha ilaina momba ny tsy mikaretina VIH sida. Efa tonga eto amintsika ry Poetic Lover hanamarika izay fandalovan'izy ireo izay ny fampisehoana indromian-taona eto Antananarivo isantarana izany ao amin'ny Carlton Nosy Rampitsoal anampy azy ireo mandritra izay fotoana izay Grace Lorraine sy Steph Ramby hotoizana avy hatrany eny Antsahamanitra ny fiaonana amin'ireo mpakafy malagasy ny sabotsy 20 Mey isan'ny andray anjara ao amin'ny fizarana voalohany Mise Saïd. Fanirina ny fanojony any mpikarakara sy ry Poetic Lover satria nambaran'izy ireo fa efatra ny ela ihany koa nitarika no naniry aona amin'ireo mpakafy azy teto Madagasikara. On rêvait de venir chanter à Madagascar parce qu'on savait qu'on avait des fans chez vous. Mais il fallait trouver aussi la personne qui... Pour créer l'opportunité. Exactement. Et voilà, c'est tombé pile poil, voilà, c'était un vrai concours. Mazava ho azy fa hoentina tsy atra avokoa ireo hira rehetra mety ho nahafantarany maro andry zareo teto amintsika. Ankoatr'izay nefa indrana ny hiran'ireo tarika isan'ny namolavola sy nampiainga ny famorona tao anatin'ny mozika nataony ry Poetic Lover. Voilà, on va aussi faire quelques reprises des artistes soul, R&B qui nous ont montré la voie, nos mentors en quelque sorte. Iranay taloha zany ary mino fa mbola mapetsaka matadidiny zany ny olon-dehibe ohatranay taloha fa misy ihany koa nefa ireo tanora ankehitriny tia an'izany hery zany fa dia antsika mahita izy fa fanamarihana kely fotsiny mikasika le Libertalia musique record le festival Libertalia musique Libertalia iny mitombona le fanamarihana nataon'le vehivavy teo hoe amin'ny resaka fivoahana alina zany manjary manahirana be zao. Le izy tsy eto Antananarivo ihany amin'izao fotoana izao manahirana be amin'ilay fivoahana alina fa tamin'ny fampisehoana nataonay sy Gottlieb tamin'ny Azoma teo tany Mahajanga dia anisan'ny ambetitenin'ny olona hoe mataotaotra hivoaka alina ny olona amin'izao eto Mahajanga eto fa mirongatra indray hony zany zao ny asan'ny ratsin'ny forosy zay fantatsika fa nalaza tany Diego lasa misy an'izany forosy zany tonga dia andiany zatovo 7-10 andro miaraka dia migafigafi eny manentanentaka eny manao ny fanaon'ny forosy taloha io zay ohatra ny mampimetra-panontaniana hoe anao ahoana ny vakansy amin'ity taona ity ao Mahajanga ao zay inonay
fa tsy maintsy isy vaolana mandrako tonga ny 2-3 volana irotany tanina rivien mandeha makany Mahajanga izany resaka forosiny. Idirantsika indray ny insolite. Tamin'ny fandarana 7-8 ny fahitalavitra TF1 ny alady lasa teo no naseho ary nambara ny tranombakoka Grevin fa ho hita ao amin'izy ireo ny sarivongany Filou Emmanuel Macron, sarivongana izay raha oharina amin'ireo olo-malaza hafa dia miavaka satria mitovy tanteraka amin'ny filoha frantsay. Ndao arahantsika izany. Le personnage d'Emmanuel Macron. Naseho hitany rehetra omaly tao anatin'ny fandarana 7-8 tamin'ny fahitalavitra frantsay TF1 ny sary vongany Emmanuel Macron izay ao amin'ny tranombakoka Grevin. Nambarany ity tranombakoka ity fa ambolana maro no nanatanterana ity sary vongana ity. Tamin'ireo sary maro misy ny filoha frantsay no nangalana tahaka izany. Grosso modo, je prends tout. Parce qu'il y a toujours quelque chose. Nalaiko avokoa ireo sary rehetra izay mety ampivoaka tsara ny sary vongana ary izay no nalaiko tahaka. Raha betsaka kokoa mantsy ny sary ampiasaina dia afaka mampitay ianao dia amin'izay mivoaka tsara ilay izy. Hita taratra amin'ity sary vongana ity koa fa mitovy tanteraka amin'ny lokon'ny masony filoha frantsay mihitsy ny eto amin'ny sary vongana. Ça a été fait par un oculariste, donc quelqu'un qui fabrique des prothèses oculaires. Teo amin'ny maso zao ohatra dia efa nangalana manampaizana manokana ho an'ny maso mihitsy nanao azy. Afaka 10 andro no hivoaka ary azony rehetra jerena ao amin'ny tranombakoka Grevin ity sary vongany filoha frantsay Emmanuel Macron ity. Mitovy le izy fa ohatrany somary mahagaga ihany le fanamarenana nataonao teo hoe tena mitovy tanteraka amin'inga Emmanuel Macron tokoa le sary vongana fa le sary vongana rehetrarehetra any amin'ny musée any an-dafy reny mitovy tanteraka amin'le olona atao sary vongana daholo ry Elvis Presley, ry Leonid Brezhnev, ry mitovy daholo amin'le tena izy le mahay ry mpanao an'le izy ihany ka misy musée fa mpanao an'io mihitsy musée de cire raha tsy diso a vita amin'ny lasira zany le olona fa tsy haiko hoe any aninona misy an'le fa tsy tadidiko. Zay ny marina fandarantsika sao dia misy azo anampina. Ye angamba tsisy mety eo atsika io nga satria ny tiako tenena misy vaovao be dia be ihany izy anaty zany azy anisany mampisongadina efa niakatra teo ihany malariva fa nisy hoe raha zao tapoka moa le izy fa saky teny hoe tena mijerefa daholo regard télé tsika rehetrarehetra tsy le resaka politika resaka baolina satria dia niona malariva teo amin'ny finale ny équipe-ny Olympique de Marseille sy ny équipe-ny Atlético de Madrid finale-ny Europa League le izy. Valiny moa zany nivoaka nandresy ny Olympique de Atlético de Madrid telo tsy misy. Nanantena be mazava ho azy moa zany manantena foana ny olona aloha zany fa dia nisy nieritreritra kosa aloha hoe hiady baolina io fa saingy tsisy nieritreritra le 3-0 loatra fa ity ny zavatra tiana homariana io finale io dia efa fantatra dia melo fa hoe ho atao any Lyon fa zany tsy nampoizy ny Lyonnais fotsiny fa ilay fahavalony voalohany indrindra no ho tafakatra hanao finale ho aminy ao netrehitra izy fa ekipa hafa any Europe any no hanao finale leo kinanjo olympique anankiray izay avy any Marseille no niakatra nanao finale tao amin'ny tanàna zareo efa herinandro melo herinandro ray satria no nifantatra hoe Olympique de Marseille no hanao finale leo dia efa raikitra ny romborombo madinidinika fanenjenenjehana an-gazety fanenjenenjehana amin'ny radio hoe laisany ray aloha dia tsy ataonay maivoka eo laisany satria mifanenjinenjika foana ny supporterny Olympique Lyonnais sy ny Olympique de Marseille. Mino fa anisany nandray anjara tamin'ny fandresen'ny Atlético de Madrid ankoatran'ireo 11 000 personnes zay avy any Madrid mihitsy mpanoana ny Atlético zay tonga tany Lyon ankoatran'ireo ny vahoaka Lyonnais zay tonga hijery baolina sura fa andrabiraby any Olympique de Marseille fotsiny ary ireo tsy maintsy hanampy ny Atlético de Madrid ireo na tiana na tsy tiana ndrisy mo resy Olympique de Marseille zay tsisy ekipako moa ireo na iray azy resy teo amin'ny minitra faharoapolo dia natafiditra baolina i Griezmann baolina izay tany revaka satria any Olympique de Marseille tanteraka zao baolina nandeha dia ohatran'ireny manao retour en zone amin'ny basket reny tonga ery amin'ny centre dia navera tonga any goal dégage ny goal tokony ho azon'le défense tsy azon'le défense le izy britsaka tonga dia any amin'le banderay mena Griezmann maty raisy 0 teo minitra faharoapolo 3-0 ny afaran'le izy fa tsy hitako ny bola anankiroa maty 3-0 ny afaran'le izy ary dia tompon-dakan'ny Europa League zany Atlético de Madrid voaroa i Olympique de Marseille amin'ity
ny antony de zao rehefa tsy nahazo an'io coupe Europa League io izy de tsy tafakatra anao Champions League amin'ny taona ho avy tsy tafakatra ihany koa izy moa zany satria efa tsy ao anatin'le telo voalohany ao amin'ny championnat frantsay fa dia ny Atlético de Madrid na voaroa satria efa tafakatra izy satria faharoany Atlético de Madrid zao amin'ny championnat Liga espagnol no sady nandrombaka ny amboarany Europa League ihany koa izy tafakatra manao Champions League zany izy amin'ny taona ho avy io ka dia amin'ny herintaona indray manarina ho anareo zay Olympique de Marseille maka ny OM droit au but misy le taxi very andora tsy hitako misy zay tahoany maisa mionona ohatrana ihany koa eny ary zay ihany koa mamarina ny fandarantsika ho any androany mahery efatra minitra na valora sasany metoy kosa ny fanaranao ny Dreaming anasananao izany veloma atoko de mirary so daholo Telma, safidy numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. Total, l'énergie au cœur de l'actualité, vous présente le JT. Total Quartz améliore la protection de votre moteur contre l'usure mécanique pour un moteur plus jeune, plus longtemps. Bijouterie Pansou, Manulcha Noni, le JT. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI nan'olotra anao teo ny le JT. Ioka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel manolotra ho anao ny le JT. Efa azonao jifaina amin'ny endriny 10 centilitatra. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant le JT. Afetrao amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Ankafizan fotoana rehetra. Enao lay izy. Yes, Sayan. Miss Coco, le plaisir Coco, intensément bon. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Sara be nanolotra anao teo ny le JT. Araha ohatran'ny le JT miaraka amin'ny vokatra spécial.